Jesosy Kristy rery ihany. Ny antony ahatongavantsika tsirairay avy eto tsy noho ny olona na noho ny zavatra na noho ny fanendrena fa Jesosy Kristy ilay tompon'ny fiainantsika. Andehantsika hifantoka aminazy satria izay no antom-pisitsika tsirairay avy ary ny finoantsika dia efa fantarintsika tsara fa mitombo sy mivoatra, miraikitra sy afaka hiatrehana tsara rehefa tsara fifantohana amin'Andriamanitra izao sy anao. Hivavaka tsika tompoko. Ray tsara indrindra masina mandrakizay, irainay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy misaotra anao izay tompo, ny amin'ny fitiavanao sy ny famindramponao, ny amin'ny fahatsaranao, ny amin'izay rehetra efa ataonao amin'ny fiainanay Andriamanitra. Misaotra fa Andriamanitra mahagagy ianao, Andriamanitra tsy mba manadino anay. Misaotra ny amin'ity andro ity Andriamanitra izay fotoana anankiray izay ahafahanay indray miombona aminao Andriamanitra, ahafahanay miankohaka eo anatrihanao Jesosy, ahafahanay mampanaiky ny momba ny rehetra eo am-pelantananao Andriamanitra. Aoka ny teny rehetra aloky ny vavanao Andriamanitra ho fananganana ny fonay. Aoka ny fonay ho vonona tsara henony ny teninao sy ny fanitsiana izay ampitondrainao Andriamanitra ampanomponao amin'ny anaranao Jesosy. Ianao miambonahitra, ianao no ankalazaina, ianao no teraina. Fandriamanitra tsy miovy ianao, Fandriamanitra fitiavana ianao, Fandriamanitra avo indrindra ianao. Te hisaotra anao izay Andriamanitra ny amin'ny zavatra rehetra ambaranay eto mihitsy fa ny rehetra rehetra eny Jesosy. Na ny zavatra izay iverin'ny sainay amin'ny mahanofo anay hoe tsy tokony hisaorana, dia hisaorana ianao Andriamanitra. Hisaorana ianao ny fahombiazana rehetra eo amin'ny fiainanay. Hisaorana ianao ny fizahan-toetra rehetra eo amin'ny fiainanay. Hisaorana Andriamanitra satria tsy mba diso mihitsy ny fitondranao ary ny lalana tsara indrindra no efa nomaninao ho anay tsirairay avy. Misaotra ny amin'ny teninao izay ampitondrainao mpanomponao misesisesy mampianatra foana isan'andro isan'andro. Misaotra ny amin'ny fanangananao ny fianam-panany Andriamanitra fa raha izahay ilay tsy nananam-panantenana taloha dia ankehitriny Andriamanitra afaka miteny izahay fa mino sy manantena ny fiainana mandrakizay ao aminao izay Jesosy. Ary miomana anao amin'ny mandrakizay ny antom-pisianay Andriamanitra. Jesosy misaotra ny amin'ny asa-pamonjena izay nataonao, enina dia 2 arivo taona lasa ary izany Andriamanitra, dia mbola tsaronay foana hatramin'izao, mbola ankatoavinay foana hatramin'izao, mbola hideranay ny anaranao foana hatramin'izao Andriamanitra, satria Andriamanitra tena mahay ny zavatra rehetra tokoa ianao. Ambaranay eto fa tsy misy tsy hainao atao Andriamanitra, ary tsy avelanay ho voasakana ny vavanay tsy hiteny fa ianao mendrika ny voninahitra, ianao mendrika ny fiderana mandrakizay. Ny aminay rehetra Andriamanitra dia aoka ho ataonay fiderana ny anaranao, na ny amin'ny fiteny, na ny amin'ny fisainana, na ny amin'ny fijoro, na amin'ny fietretana Andriamanitra, dia aoka ianao no hita Jesosy, satria ianao hatr'izay ary mandrakizay dia eo amin'ny fiainanay. Mpanjakanay Andriamanitra ambony izao zavatra harehetra izao anao Andriamanitra, raisy ny toerinao Jesosy. Misaotra ny amin'ny asany tsirairay avy, misaotra ny amin'ny famindramponao Andriamanitra, misaotra ny amin'ny fianarana, misaotra ny amin'ny fanadinana anatrehana, misaotra ny amin'ny ankohonana, misaotra ny amin'ny mpianakavy, misaotra ny amin'ny fiarahamonina, misaotra ny amin'ny firenena, misaotra ny amin'ny fahafahanay mahavita ny adidy Andriamanitra teo anatrehan'ny firenena izay nomenao anay. Misaotra Jesosy fa fitiavana ianao. Amin'ny anaranao Jesosy, tarindra izao fotoana izao Andriamanitra. Tena tsirairay avy fanatrehanao amin'ny fotoana rehetra. Amin'ny anaranao Jesosy, sitraponao Andriamanitra tanteraka eto androany. Amin'ny anaranao Jesosy, ampangino izay tsy avy aminao rehetra Andriamanitra, fa mitenena Jesosy fa tena miaino anao izahay. Amin'ny anaranao Jesosy, amin'ny anaranao mpanjakana. Ataontsika rehetra samy misaotra an'Andriamanitra, isaora izy ankalazao ny anarany eo amin'ilay teboka izay nikasihan'ny fiainanao. Isaora izy amin'ny antsipiriany, ny amin'ny ankohonana, ny amin'ny fanomponana, ny amin'ny tenim-panitsiana, ny amin'ny faneom-pitiavana, ny amin'ny fizahan-toetra, ny amin'ny tenim-pananganana. Misy fotoana amin'ny fanahy masina mampatsiahy antsika meo azy ny fisaorana. Misaotra raha eo fa nandefa ny zanakao ianao famonjena. Misaotra raha eo fa na ny fanahinao masina ary dia mampatsiahy ny lalana tokony andehanako isan'andro. Ny voninahitra teo anao. Mandrakizay, mandrakizay. Amen. Amen. Taontsika mbola hitehaka mafy ho an'i Jesosy, asy hitehaka mafy ho an'i Jesosy. Aoko fotoana anankiray izay amezanao fiderahana avy any amin'ny fonao an'i Jesosy izao. Amen. Taontsika maka ny Salamo 170 raha sitraka ao. Salamo 170 andiny voalohany ka hatramin'ny fahaefatra. Salamo 170 ny andiny voalohany ka hatramin'ny fahaefatra. Irahantsika rehetra mamaky izany ho voninahitr'Andriamanitra manao hoe: miraha firam-baovao ho an'i Jehova, miraha ho an'i Jehova ary tany rehetra. Miraha ho an'i Jehova, misaora ny anarany. Lazao isan'andro, isan'andro ny famonjeny mahavaly.
ambarao mijetlisany voninahiny ary any amin'ny firenena rehetra ny fahagakana ataony. Fa lehibe Jehovah ka mendrika hody raina indrindra sady mahatahotra fambonin'Andriamanitra rehetra. Amen. Ndao tsy nitenin'ny olona no hitarika antsika hideran'Andriamanitra fa ny fahatsapantsika eo ny antom-pisitsika mihitsy dia hideran'Andriamanitra. Izay nataovy manosika anao anatin'ny fonao. Ndao tsika samy mivavaka amin'izao fotoan'izao derao ny Andriamanitra ao anatin'ny vavaka. Ny ho azy ny voninahitra. Asandrato ny tananao dia sokafo fotsiny Tompo mandrakizay ny fiderako anao. Hideranao satria tsara ianao. Satria avo indrindra ianao. Hideranao anony mahy ianao anao. Satria Andriamanitra tsy miova omaly anio mandrakizay ianao. Raiso ny toeranao Jesosy. Manjaka amin'ny fiainako. Fa tena tiako ny fitondranao. Ary tena mety ny fitondranao. Ekeko ny fitarianao. Isanandro Andriamanitra tsy avelako hitsahatra ny vavako hiteny sy hanambara ny fahalebiazanao Andriamanitra. Fa Andriamanitra masina sady mandrakizay ianao. Avo indrindra ianao. Tsy miova ianao. Be fitiavana ianao. Manjaka mandrakizay ianao. Alleluia. Voninahitra ho anao Tompo. Sandrato ny tanao dia teny mihitsy voninahitra ho anao Jesosy. Voninahitra ho ilay mpanjakako mandrakizay. Ilay tompony fiainako. Ilay fahazavana tsara indrindra amin'ny fiainako. Ilay mpanangana, ilay mpamonjy ariariako mandrakizay. Dia raiko amin'ny fotoana rehetra. Na maraina vao mifoha dia fiderana eo ambavako. Eo ampiatriana anaty tontolo andro hiderako anao Andriamanitra. Ny alina izay ho atrehako hiderako anao Jesosy Kristy. Tsy avelako hisy fotoana ka atonga ny vavako hitaraina na angataka akory Andriamanitra. Fa amin'ny fotoana rehetra dia fantatro fa mahay ny zavatra rehetra ianao ary tsy misy tsy hainao atao Andriamanitra. Tsy misy tsy hainao atao Jesosy. Alleluia. Saotra Jesosy fa eto ianao. Saotra Jesosy fa tsy miankina amin'ny amaronay na ny amin'ny havitsinay. Fa fantatray loatra fa fotoana rehetra izay iatsonay ny anaranao dia eo ianao. Misaotra Jesosy fa indraindray tsy tsaronay akory ary hoe eo ianao fa eo ianao. Androany izay Jesosy hifantoka aminao. Atokanay ho anao indray momba anay rehetra androany. Tonga eto izay tsy hitady olona na hifampitazataza. Tonga eto izay Jesosy hiaona aminao. Aoka hitanao ny fanahy rehetra mangetaheta. Ho vokisanao fifaliana ho fanatrianao. Ary aoka ny fontsirairay ho vanginao sahady amin'ity takariva ity. Alleluia. Ataontsika ao anatin'ny fotsika. Momba antsika rehetra dia haneo fanajana fa masina loatra Jesosy. Ajaho Jesosy amasino sy atokano ho azy irery momba antsika tsirairay avy. Alleluia. Alleluia. Misy mpanjaka manatriketo sokafiny fo andray azy ny fiderana no anjakany ny fahasoavany hoaneny kantsika. Izy manala ireo enta mavesatra, ireo amboara rehetra atongony. Misy anarana ambony anarana rehetra, Jesosy Kristy fanjakany mpanjaka. Manaja anao zay Jesosy miondrika eo anatrehany fahalebiazanao. Fa mendrika hoderaina mandraka izay ny Andriamanitray ilay tokana nafoy ny ainy teo amin'ny hazo fijaliana mba hanananay fanantenana ny amin'ny ho avy mandraka izay feno voninahitra
eo aminao mandrakizay Jesosy. Alleluia, alleluia, alleluia. Wazinyat, alleluia. Si voninahitra irao medikilay na Jesu antsika nalevina nitsangana mikely ny fasana tsy natazona azy fideran teo azy mandrakiza Jesu tompony fanalay misy anarana ambony anarana rehetra Jesosy Kristy panjakany panjaka ny fideran teo azy mandrakiza lainan Jesu tompony fanalay misy anarana ambony anarana rehetra Jesosy Kristy panjakany panjaka tsisy anarana ambony ny anaranao Jesosy fa masina anao mendrika anao ahita zisika ny ranomaso ho fafany ao an-tranondray ho tapitra ny ady tsy hoe lahita ny mpamonjisika na ireo ento mavesatra ireo amboa rehetreo antongony misy anarana ambony anarana rehetra Jesosy Kristy panjakany fiderara teo azy mandrakiza fa masina mandrakiza misy anarana ambony anarana rehetra Jesosy Kristy panjakany panjaka Jesosy Kristy panjakany panjaka Jesosy Kristy panjakany panjaka Jesosy atokako anao ny foko androany tsy andry ahitanao mivantanao voahino eo fiainako ianao fa fantatro Jesosy fa naizanaiza aleako ninina ataoko dia atmosferanao idiko ny varavarany fanahiny tahotra ny fanomezantsiny androany an Jesosy iona aminao raha misy tokana ilaiko amin'ny fiainako mila hitako isan'andro dia ny eo aminao Jesosy aoka hita fity amin'ilay mpanjaka ny mpanjaka androany
mba hosoranao le diloilonao hamasinanao sy atokanao lay olona efa nivonjenao androany Jesosy mila miaona aminao androany Jesosy mila miobina aminao androany Jesosy tsy anaika raha tsy tafakambana aminao tanteraka mihoatra noho ny etaetako omaly ny faniriny fanako anao androany halleluja zao no fotoana tsy rehefa avy eo tsy rapitsy Jesosy fa zaho mila miaona aminao amen Jesosy tonga indray ny ora ionako aminao ka arindriko avokoa varavarany fo tonga indray ny ora amangina hoay tompo tsy misy hafa tsy izaho sy anao ampahitao fitiao ka usory lay tiloilonao anenika miseho amiko indray ka utronya fizay misy anao no tiako isy Hallelujah. Oh, yeah. Tungindray lay ora Tungindray lay ora Fianko hofako Kau arindriko Varavarako Tenerianao Jesus Godzi mitsafa Jesus yanao Mabaitao fitia Kau usuri Lai diluilunao Anenika Obisebu Amipita Uchunyao, fizai missional, luziquis. Ampaitao fitia, usuri, e diluilunao,
ampahitao fitiao ka osory lety lovironao hanenika miseo amiko indray ka otronyao fize misy anao no tiako izy ampahitao fitiao ampahitao fitiao ka osory lety lovironao hanenika miseo amiko indray ka otronyao fiza misy anao no tiako izay. Aleluia. Teu amo izay misy anao an Jesosy. Aleluia. Jesosy fangiwa androany aokahitanao ao Jesosy mila miaona aminao ao mila miaona aminao ao mila miaona aminao ao haleluya. Fotoana sarobidy ho anao Jesosy androany riva laza amin' Jesosy mila miaona aminao aoka hita fity aminao Jesosy aoka iombona aminao foko ny fanako ny aiko ny sela rehetra amin'ny tenako Jesosy aoka tsy aro tsinitsiny zao sy anao raha tsy tafaka ambina aminy. Halleluja, halleluja, halleluja. Jesosy aoka tsy izao ny andahatra mifanatrehanao fa ianao miteneny dia ataovy izay tianao. Aoka ianao andefa orambe mivadravadra dia ny teninao zany hanadio izay rehetra tsy namboleny tananao teo amin'ny fiainako ary ny afo ny fananao andoro Jesosy anamasina andevina ny fisainandratsiko rehetra ny fo maloto ny fo lotika aoka tompo iverina eo aminao isan'andro isa-minitra isa-tsekondra aoka tsy handeha amin'ny lôzika ny olombelona Andriamanitra ka sahitaky aminao fa aoka tompo anaiky ho alaminao ho alamin'ny teninao ao fotoana rehetra. Halleluja. Aoka ny fanatritsika ho atolotsika azy dia le fo madio. Halleluja. Indro
ny hira sy ny dihy tsy ampy satry fiainana ifampierana no tena fiderana eo no anatonako iakofako anao isoronako iderako anao usulunzavamanitra manatitratitra no ataoko fanatitra indro ao miverine indro ao miverine atongotrao Jesosy sisi afatsizao sianao ny hira sy ny dihy tsy ampy satry fiainana ifampierana no tena fiderana eo anatonako iakofako anao isoronako iderako anao usulunzavamanitra manatitratitra no ataoko fanatitra indro ao iverina atongotrao Jesosy sisi afatsizao sianao ny hira sy ny dihy tsy ampy satry fiainana ifampierana no tena fiderana isoronako iderako anao usulunzavamanitra manatitratitra no ataoko fanatitra tonga iverine atongotrao Jesosy tsy misy afatsizao sianao ny hira sy ny dihy tsy ampy satry fiainana ifampierana no tena fiderana eto no anatonako iakofako anao isoronako iderako anao usulunzavamanitra manatitratitra no ataoko fanatitra tompo raha izy ny fiankofanay androany ariva akamamy aoka ho mamy aminay zany makeo amin'ny fanatrehanao zany aoka tsy vesatra ho anay Jesosy fa raha mbola vesatra dia mbola andevo ny ota sy ny filana ihany zay aoka tompo ho fotoana sarobidy indrindra ho anay ny andray ny teninao ny ho eo amin'ny fanatrehanao ny antany anao inona tsy mety Jesosy fa vony zay Jesosy anamboatra n'izany androany aoka tena tsy harikoriko anao ny anitra zay avoaka anay androany fa ny vavanay dia aoka ho altara iandriananao ny vavanay dia aoka ho altara iandriananao ny fisinay dia aoka ho ankasitranao Jesosy halleluja oh
Halleluja. Sakafo ny vavanao dia mirafiramba avao. Sakafo ny vavanao dia aoka ho feno fanahy ianao, aoka ho feno fanahy masina ianao androany. Miandrandra fahafenona aza miandry fotsiny teny avy any amin'ny hafa fa ianao mana-tena mangetaeta tereo nofinao anaiky, tereo nofinao hitady azy. Halleluja, halleluja. Mety efa reraka ianao, mety reraka ianao, mety salama ianao, fa zao ianao mana-tena, miandrandra mana-tena fahafenona. Aoka ny etaetanao no anery ny vavanao hisokatra androany. Halleluja, halleluja. Fenoja, fenoja Jesosy. Halleluja. Hitondray le fiainanao, tompo ao anatiko ao, fanay masino mamiko indrindra ianao. Avy mameno tanteraka faeto ianao, tsy ho feno zavatra vao afa-tsy ianao. Hitondray le fiainanao, tompo ao anatiko ao, fanay masino mamiko indrindra ianao. Fanay masino mamiko indrindra ianao. Fanay masino mamiko indrindra ianao. Halleluja. Faly miarabantsika amin'ny anaran'i Jesosy, manona ny fahasoavan'i Jesosy amintsika tsirairay avy. Mialohan'ny jiran'ny mpanompon'Andriamanitra dia misy teny fohy tiako zaraina amintsika. Dia mialohan'izany dia ndaontsika mbola hangataka amin'ny fanahy masina ihany hiteny amintsika androany hoe fanahy masina mitenena amiko foana. Aza avela iaino feo an'olona ianao fa aoka iaino feo amin'ny fanahy masina. Ny fanahy masina ihany no tokana afaka novana azy ianao. Ozy izy ny Baiboly hoe tsy misy mahay ozy manantona raha tsy efa nitao fanahy andraiko sy ny an-danitra. Betsaka ny zavatra iritsika, tiatsika iainana, tiatsika atao, tiatsika fiainana vaovao, tiatsika iainana. Tsy afaka iepitantsika raha tsy mila ny fanampiany ny fanahy masina. Ndaontsika hivavaka androany fanahy masina apio androany afahako maheno anao, afahako miepitany amin'ilay fiainana tsara tarehy no maninao Ray masina tsara indrindra sy ny an-danitra. Saotra anao izay amin'ity riva ity Jesosy. Saotra satria noentinao eto amin'ity toerana ity izay dia tsy kisendrasendra fa tianao izay mba hieno ny feo anao. Fanahy masina mitenena aminay hoento izay fanahy masina androany andray izay tianao olazaina sy tiany Jesosy ho tenenina aminay. Mitenena aminay Jesosy fa voninkaino anao izay hampangino ny tabatabany devoly rehetra ao anatin'ny fonay
atonganay tsy aheno anao fanay masonao fa tena mila anao tokoa zay amin'ny anaran' Jesosy Kristy tompo amen. Afaka mahazo toerantsika toko. Androantsika dia hanana safidy tsara dia le safidy tsara tiako ananantsika dia zao izy ny ten'Andriamanitra hoe misafidiana ny fiainanao izy dia ho velona ianao. Ny olona rehetrarehetra dia tsisy nizaniza afaka animba amin'ny fiainan'izaniza fa le tompon'ny fiainana ny tompony ihany no afaka mitondra ny tenany any amin'izay tiany hitondrana anazy. Dia androany sasainao dia mba hianatra hifidy an'izany fiainana izany. Jesosy hifidy an'le fiainana, iza le fiainana ianao mba ho velona. Ndao tsika naraka tantarana lehilahy anankiray mpanompon'Andriamanitra anankiray ao amin'ny Zoma, tantaran'ny Zoma moa izany le izy. Dia rehefa ao amin'ny tantaran'ny Zoma ny jerentsika, Zoma toko voalohany dia tombokintsika mihitsy le izy amin'ny Zoma toko voalohany dia 2 dia katramin'ny 10 fa mba mianatra mamaky baiboly tsika androany. Mety tsy tafamaky ianao dia androany tsika mamaky izao. Amen. Amin'ny anaran'ny tompo eo amin'ny 10 izy ny ten'Andriamanitra hoe mitsangana makanesa any Niniva ilay tanàna lehibe ary miantsoa ny amin'ny hamelezana azy fa tafakatra eo anatrehako ny faratsiny. Nefa Jona nitsangana andositra ho an'ny Tarsisy mba hiala eo anatrehan'i Jehova. Ary nidina tany Jopa izy ka nahita sambo akany Tarsisy dia nandony karamany ka niondrana taminy hiara-mandeha aminy tao amin'ny Tarsisy hiala eo anatrehan'i Jehova. Fa Jehova natonga rivotra mahery teny ambony ranomasina ka nanonja mafy ny ranomasina ka dia efa nila ho vaky ny sambo. Dia raiky tahotra ny matilo ka samy nitaraina taminy ny andriamaniny avy ka sady nariny tany anatin'ny ranomasina ny zavatra tao anatin'ny sambo mba hampatono ny loza. Fa Jona kosa efa nidina takany anaty sambo ka nandry reniko ny torimaso. Dia nakao amin'ny kapiteny sambo ka nanao taminy hoe indrety ianao reniko ny torimaso foana eto mitsangana ka atsoiny Andriamanitra fa angamba hevitra antsika Andriamanitra ka dia tsy ho faty isika. Ary dia samy nanao tamin'ny namany hoe izy hoe avizika anao filokana mba hizahantsika izay mahatonga izao loza izao amintsika dia nanao filokana izy ka Jona no azo. Dia hoy ireo taminy masina ianao lasao aminay noho ny amin'iza moa nahatonga izao loza izao amintsika. Inona ny raharaha fanaonao? Avy taiza ianao aiza ny taninao ary avy amin'ny firenen'iza ianao? Dia hoy izy tamin'ireo Hebreo ary Jehovahandriamanitra ny lanitra no ivavahako dia izay nanao ny ranomasina sy ny tany maina. Dia raiky tahotra indrindra ny olona ka nanao hoe andray zato ataonao zato fa fantany fanandositra hiala eo anatrehan'i Jehova izy satria efa nambarany tamin'izany. Dia hoy ireo taminy ataonay ahoana ary ianao mba hatony ranomasina aminay fa mbola manonja ihany ny ranomasina. Ary hoy izy tamin'ireo be tao ka atsipazo any anaty ranomasina hatony ny ranomasina aminareo fa fantatro fa noho ny amiko mahatonga izao onja mahery izao aminareo. Amen. Jereo tsara izay tantara izay nao ka tsika fampahirezana androany ny safidy Jona tsy handeha amin'ny lalana izay nasain'Andriamanitra andehanany fa lasa izy nitondra ny tenany any amin'izay tiany. Rehefa niteny tamin'ny Andriamanitra hoe endany ianao makany Niniva dia nitsika tsara teo hoe tsy nandeha izy fa lasa izy nandeha tany amin'ny lalana izay tiany. Dia raha ohatra izany izy ka nandeha tany amin'ny lalana nalehan'Andriamanitra dia hafa ny tantara. Fa teto izany izy ny safidy tsy akatoa an'Andriamanitra. Jereo tsara ny olana be tao anatin'ilay sambo nanina raha izy rery ny tonga dia maty rery tao. Fa ny zava-nitranga ilay olona niaraka tamin'ny rehetrarehetra tao voa daholo tamin'ilay zavatra tsy fankatoavana nataony. Matetika tsika indraindray ao an-tokantrano ao tsy fantatritsika mihitsy hoe maninona ary izao no mitranga, maninona ity no mitranga, fa maninona misy an'izao. Indraindray olona anankiray tsy mankatoa an'Andriamanitra dia ny rehetrarehetra miara-mihinana daholo. Dia teny amintsika hoe Andriamanitra manana fomba fiasa hafa mihitsy izy. Indraindray ianao eo amin'ny fiainanao mieritreritra mihitsy ianao hoe Andriamanitra ve miaino fa maninona ny toetrany. Indraindray ohatrany hoe misy zavatra indrasantsika amin'Andriamanitra, misy zavatra tiantsika atao
eny fa na dia mifanolora-tena tsika aza indraindray tsika te handroso nefa tsy tafandroso mihitsiny fa re miembotra dia miditra dia miembotra dia miditra dia miembotra jereo tsara fa sao dia misy lalana tian'Andriamanitra nandananao nefa tsy nentina dia tamin'ilay lalana mihitsy ianao. Jona teto izy dia nisafidiny handeha any amin'ilay lalana izay tiany fa tsy any amin'ilay nitondra an'Andriamanitra azy dia jereo fa raha nitoy ny zavatra iny dia maty daholo ny olona tao anatin'io samby io. Indraindray antsika mampitondra faisana ny ankonantsika. Raha mitodika tsika izao hoe ho antsika mpanompon'Andriamanitra, aiza ny nandrahan'Andriamanitra anao? Inona ny zavatra tediavin'Andriamanitra anao? Amintsika renim-pianakaviana, amintsika ray-pianakaviana ao anatiny eo amin'ny fiainantsika sao dia misy zavatra nasain'Andriamanitra ataontsika nefa ninitsika tsy atao ilay izy dia indraindray izay mahatonga le olana ngeda be. Jereo tsara fa reto olona tao anatin'ny sambo reto zao tokony olona nandeha tsara tany amin'ny programa izay hitondran'Andriamanitra azy dia jereo tsara fa tsy tonga tany zareo fa soa ihany izy fa nitsotra hoe zaho ozy izy ny nanao an'ilay izy dia rehefa nitsotra sy nivaky izy dia jereo fa tonga ozy izy ny teny vakitsika teo dia tony ny ranomasina. Indraindray nge zavatra kely nandrasan'Andriamanitra amintsika mba hiainantsika amin'ny sitrapon'Andriamanitra dia nefa ntsika indraindray tsy mety mandroso ao amin'ilay sitrapon'Andriamanitra mihitsiny dia izay mahatonga ilay olana ngeda be. Indraindray ianao mieritreritra hoe hitady asa hafa ry hivadika an'izao indray anao zavatra be dia be isan-karazany kanefa ilay izy ohatrany tsy mety mihitsiny satria misy zavatra iray tian'Andriamanitra endrasana aminao. Teto izao Jona dia tena hoe raha tsy nanaiky sy nitsotra izy hiverina amin'izay nandrahan'Andriamanitra dia tena hoe mitondra loza ho an'olona. Fa antsika mpanompon'Andriamanitra ozy izy ray aman-dreny jereo tsara hoe mitombina tsara amin'ilay toerana izay tena tian'Andriamanitra ve tsika. Indraindray tsika rehefa eo amin'ny fanompoana ohatra dia rehefa te hanompo tsika dia manompo dia Andriamanitra nefa te hahitanao any amin'ny toerana eo amin'ilay hoe andrahana ianao ohatra izao hoe androany dia ozy izy ianao zara nga tsy mavita aloha. Izay mihitsy ange ilay nataony Jona za tsy handeha za tsy hanao nefa nisy fanekena teo anatrehan'Andriamanitra nataontsika dia ohatr'izany koa ny ray aman-dreny rehefa nanaiky ianao handeha amin'ny programan'Andriamanitra dia tokony manaiky foana ianao hatramin'ny farany mba tsy ho dobo ilay sambo. Andriamanitra dia te hitantsika foana izy zany te ho hitan'Andriamanitra zany dia izao mijoroa foana eo amin'ilay nandrahany ianao. Mampanompon'Andriamanitra anasy ianao aiza ny toerana nandrahany ianao, aiza ny toerana inona ny zavatra taonao manoloana ny zavatra petrak'Andriamanitra eo aminao. Jona rehefa nanaiky izy nefany dia nitsahatra ny olana. Aikay misy hidirantsika tsy mampety ny zavatra rehetrarehetra. Indraindray ny devoly foana ny atao reraka, ny devoly ny roana zareo efa tsy otsony. Efa leo mihitsy zareo hoe izay nge efa tsy otsony nefa mbola izay foana ny tonontonononao. Fa indraindray itsika mihitsy mila manontany tena hoe Jesosy mbola eo amin'ilay tena tianao ahitana anah ve za? Ho antsika zanaka izao dia tahaka izany. Misy lalana tian'Andriamanitra ahitana anao. Nareo zanaka ozy manajà, maneke, ndray aman-dreninao, makatoava. Dia indraindray ianao ohatrany hoe za tsy te hanaiky an'izany. Iny ilay Jona tsy nentina handeha tany amin'ny nandrahan'Andriamanitra iny. Dia rehefa avy eo ianao gaga hoe fa maninona ary? Tsy mety mahita fifaliana, tsy mety mahare fanatrehan'Andriamanitra mihitsiny satria tsy eo amin'ilay toerana tian'Andriamanitra ahitana anao. Rehefa nanaiky an'Andriamanitra izy rehefa nanaiky an'Andriamanitra Jona dia hitantsika tsara ny tantara teo fa izao Andriamanitra miantoka. Andriamanitra nge te hiantoka anao Andriamanitra te hiantoka no avinao. Andriamanitra te hiantoka amin'ny fiainana mandrakizay. Dia ndraintsika raha vao resahana an'izany hoe ho avy Jesosy izany dia miorokoditra dia iny aloha ny sekoly rehetrarehetra sy ny anona dia tonga foana satria sao dia tonga amin'ny terinandro ity Jesosy. Fa izao rehefa avy eo iny adino indray dia verina indray. Hitanareo tsy voatahiry. Tsy voatahiry ilay fanoloran-tena, tsy voatahiry ilay zavatra omen'Andriamanitra satria tsisy miantoka. Fa Jona rehefa nanaiky teo anatrehan'Andriamanitra izy dia jereo tsara fanetohan'Andriamanitra. Rehefa irahan'Andriamanitra ny olona anankiray dia Andriamanitra ihany mamangy melohan'ny zavatra rehetrarehetra any.
Jareo fa mibebaka daholo ilay olona rehefa toijanao any an-trano tantara io vakianao dia mibebaka ilay olona nanaiky daholo ilay olona. Indraindray tsika ao an-trano na saka kely mbola voateraka raha tenentsika hoe mangina tsy mety. Satria tsisy manaiky antsika daholo ny iza niza satria ianao tsy manaiky an'Andriamanitra. Fa rehefa manaiky an' Jesosy ianao vita an'Andriamanitra amin'ny mampangina ny ambaratonga rehetrarehetra. Fa tsika ray aman-dreny betsaka ny zavatra tiantsika hitrango eo fiainantsika indraindray. Betsaka ny zavatra mba tiantsika atao ny zanantsika, iaina ny zanantsika, kanefa indraindray ilay izy tsy tonga any mihitsiny. Atao manaiky an' Jesosy aloha ianao. Mipetraha tsara eo amin'ilay toerana nasain'i Jesosy ataonao, aiza ny ahitàn'Andriamanitra anao, eo amin'ny fanompoana izay napetrany aminao, tena ao tsara ve ianao? Ianao ve ilay tena manaiky an'Andriamanitra tsara mba ho ampanaiken'Andriamanitra ny ambaratonga ray manontolo. Rehefa nanaiky Jona dia jereo tsara fa naniraka trondro Andriamanitra. Izany hoe efa tsisy fanantenana intsony satria rehefa narinany anaty ranomasina izany inona intsony moa fanantenanany amin'izany fa maty ny dikan'izany. Ndraindraiky antsika tonga eo amin'izany stady izany indraindray hoe tena amin'ity zavatra mitrango ity efa tena tsy hitako intsony. Za te hiova, za te hiala amin'ny fahazaran-dratsy nefa tsy mety. Dia indraindray ianao ohatra ny teteny izany hoe vita ve ny amiko? Tsy mety intsony satria tsy mety afaka. Mety te hiala sigara, mety firifiry ny olona jorovavimbelona teto, afaka tamin'ny zavatra fatorana rehetrarehetra satria nahoana namela an' Jesosy hiasa teo amin'ny fiainany. Dia ohatran'izany koa ty Jona ty, tsy maninona ozy izy fa loha ry ho faty. Fa izao mba tsy ho faty nareo rehetrarehetra satria no ny heliko izany atsipazo any anaty rano rehefa natsipy tany anaty rano satria niaiky ny fahotany tena hoe tapitra izany izay izany dia jereo fa niza olona manaraka an'izay tenen'Andriamanitra, Andriamanitra tsy manary an'izany. Amen. Nanomana trondro Andriamanitra, nakanana azy, nanomana trondro Andriamanitra, nitelemana azy, hanipazana azy any amin'ny tany maina indray. Jereo tsara fa ohatr'izany ange fomba an'Andriamanitra. Andriamanitra mahay ny zavatra rehetra. Fa tsika indraindray te hianatra ny zavatra rehetra, dia indraindray izay tiantsika hanaovana ny fiainantsika, izay tiantsika handehanana, izay tiantsika hitondranantsika, dia eo indrindra ny lasa fampitady zasy ianao sy Jesosy. Fa rehefa manaiky ianao hoe Jesosy manomboka izao aiza ny toerana tianao hitànana. Rehefa manaiky an'Andriamanitra isika dia izy miantoka an'izay nandrahany rehetra. Tsy mila anao miasa saina betsaka hoe inona ny mahatonga izao, ahoana ny apety an'ity, ahoana ny hoavin-janako, ahoana ny atonga izao, ahoana ny atonga anà rehefa tonga Jesosy, za ty ve mba haheno trompetra. Tsy anjaranao mieritreritra an'izany. Fa ozy izy ny teniny hoe ny zanako ozy izy maninona mahay meno ny feoko. Inona izany ny anjarantsika? Hianatra ho tonga eo mahazanak'Andriamanitra antsika mba hay hafantatra amin'ny feon'Andriamanitra, ka rehefa tonga ny fotoana hanenony trompetra dia izao tsy surprise anao intsony izany fa ianao ilay zanak'Andriamanitra maheno ny feon'Andriamanitra. Manomboka androany tsika dia mianatra hoe Jesosy ahoana ny mba hahenoko ny feo anao, inona ny zavatra nolazainao dia inona ny nataoko, inona ny andraikitra nomenao anahy. Matetika anie tsika mahay zavatra tsara daholo fa rehefa atsika dia haitsika manatanteraka an'ilay izy. Fa rehefa ho an'i Jesosy na any amin'ilay tsy tena misy idiran'ny voninahitra ao antsika dia tsy rarahintsika ilay izy. Jona daholo fiantsoana an'izany. Tsy handeha any ozy izy. Indraindray ny olona mieritreritra nampy an'Andriamanitra izany. Indraindray izy te hiditra ao anatin'ny ran'Andriamanitra tahaka an'ity Jona ity. Za tsy handeha any ozy izy fa reo ara ozy izy tsy mihaino an'Andriamanitra akory. Tsisy idiranao aza miditra amin'ny rahan'Andriamanitra. Fa rehefa nirahana fotsiny ianao hoe nitovy ity dia tsy anjaranao mieritreritra hoe firy amin'ireo izao jamba hahiratra eo. Hoainina be eto androany, aza miditra amin'izany. Fa ny ataonao dia izao hipetraka fotsiny any amin'izay nasainy nataoko. Amen. Ao fiainatokantrano aza mieritreritra hoe za nge raha vao manaiky an'ity vadiko ity dia potika daholo rehetrarehetra. Tsy anjaranao miditra amin'izany. Inona ny tenenin' Jesosy? Ianao ve ilay olona manome fifaliana ao tokantrano? Ianao ve ilay vehivavy manaiky tena araka ny lazain'ny Baiboly? Ianao ve ilay lehilahy tia ny vadinao? Indraindray antsika mieritreritra hoe efa manana an' Jesosy nefany tena mbola izay tiantsika ihany ny ataontsika. Indrindra rehefa tsy tonga izay ny vola ho antsika vehivavy, tonga dia mivoaka daholo ny Tananarivo toko 7. Tsy Baiboly intsony.
fa voaka daholy mila an'izao mila an'ity mesa mafy mesa tsara nisy fotoana mba nanandrana nanao an'izany ahoana antsika tsy manana an'izao dia ozy izy ka malevadiko hoe raha tia nitoriana teny eto hitako ohatry mbola tsy raisy lahatra fa zao no nataony aho hoe zao rehefa bebe vavy ohatry izany dia zao ndara mivoaka koa mitady asa ay ve tanao le izy militsika tena mametraka hoe jesosy hisafidy fiainana hiaraka aminao ndraindraiky antsika aveziveziny devoly fotsiny androany tsara saina dia rapitso ratsy saina dia androany mety dia rapitso androany mamela dia rapitso indray ka tsy taditiko le Zona daholo fiantsoana an'izany Andriamanitra ny tena fa midiova fo ianao dia zao androany ianao madio dia rapitso ianao maloto indray satria maninona manao izay tianao fa rehefa ozy izy Zona amin'izay hoe tsy hanao tsony fa zao hovonoko ny tenako ino zany tenako hovonoana zany apetrako daholo izay momba rehetra alatsao any anatin'io rano dia alao fa ho hitan'Andriamanitra eo ndraindraiky antsika tonga amin'izany sy tady izany indray eo fiainana rehefa tonga zanakao miteny zavatra faran'izay tsy zakanao dia ozy izy ianao hoe dia ino le no latsaka tany anaty ranomasina dia tsy maninona fa velao zany zay zany fa dia hoditsy aheno zay le hoe tsy maheno ninina tsony fa apetrako amin'Andriamanitra ny zavatra rehetra Andriamanitra nefa tsy hoe te hampijaly antsika akory fa te hirasure izy hoe ianao ve tena olonany ianao ve tena anazy tadio tsara re havana fa tsy ny olona rehetra izay te ho any an-danitra ny makany fa jereo teto ara Zona olona maheno feo anazy fa vo tsy manaraka an'izay teneniny dia ariny izy tsika tsy anaiky izay tian'Andriamanitra raha tsy nanaiky Zona hiaika eo anatrehan'Andriamanitra na tsipy tany anatin'ny rano izay Andriamanitra vao nanokatra lalana ho azy Andriamanitra efa elany te hikarakaranao Andriamanitra efa elany te hijery ianao fa zao ianao foana ny te tianao ianao ny hikarakaranao manomboka androany ndao hianana fiainana ny diniatena so dia zara le Zona manao izay tiako rehefa amin'ny zavatra azahoako tombony ahitana voninahitra ao anahy dia ataoko tsara be fa rehefa tsy dia misy idirako loatra dia tsisy dia iraraiko loatra an'izay manahoana fomba mason'Andriamanitra amin'izany ao atokantrano rehefa misy ohatr' izany daholo rehefa tonga otrano ohatra ny havan'ny anankiray dia tena misy ohatr' soda ay moa nareo le tsy mihinana sira aloha mihitsy anaovako jus de haninaingana karaka ainao ohatra amin'ny tsy hohaniny ainao ohatra ay ty tsy mihinana siramamy ty mihinana sira ainao daholo satria havanao misy idiranao fa rehefa tonga ny sasany tsisy ako inona ny ataoko isy rano mipopy misiko zay Zona any amin'izay tiako fa tsy any amin'izay tian'Andriamanitra any amin'izay tiako fa tsy any amin'izay tian'Andriamanitra dia sainao ane raha ohatra Zona ka tonga dia nanaiky nanaraka amin'ny programan'Andriamanitra hafa ny mandeha tantara fa teny antsika hoe tsika angedradray mamotika amin'ny fiainantsika tsika ihany tsy te hisafidy an'ilay fiainana dia lasa mijaly lasa ory satria maninona tsy mbo mifidy an'Andriamanitra atsika mpanompon'Andriamanitra tsika tsara avy mihitsiny ataovy izay tian'Andriamanitra andao mba hianatra amin'izay efa ela izay nanaovantsika izay tiatsika izay rehefa eo mason'olona dia tena faran'izay olona tsara saina sy tena tsara tena hoe elatra sisany tsy maniry fa rehefa ao anaty io misy fakamangidy tena marina na ianao tena anao ara indraindray tsy tianao le izy militsika maty amin'ny tena vonohy tenanao rehefa natsipy tany anaty rano Zona tena hoe ho faty azy zany zay Andriamanitra vao nyteny hoe ay tsy hitanao tsony amin'izay zay sekory elana zay amin'izay zany za vao hanokatra lalana ho anao rehefa nanaiky an'Andriamanitra tsika dia Andriamanitra ozy isa teo miantoka izy ny miantoka tsara mihitsy n'izay lalana hitondrany tsy olana amin'Andriamanitra ny atafitanao tsy olana amin'Andriamanitra ny hitondranao any amin'ny anjara voatendry
mety te hianatra any ampitan-dranomasina anao te ho ay lanitra ra no manina anao izay any an-dafy ve no tsy hitondrany anao fa rehefa tsy misokatra ny saintsika dia manao foantsika ao anatin'ny fanekentsika mila resy lahitritsika mila misokatra Jesosy manombonkety dia hiaina amin'ny sitraponao amin'izay amen tsy midika akory izany hoe arian'Andriamanitra ianao rehefa hiaina amin'ny sitrapon'Andriamanitra fa eo indrindra ary izy ny tena mijery anao ny olana izany dia tsy hoe mafy be ilay zavatra mitranga inona ilay inona fa izao ny olana izany izao dia tsika tsy hetiditra any amin'ilay tian'Andriamanitra hitanantsika nefa raha tonga dia nanaiky tsika hafa ny tantara betsaka ireo olona ohatran'ry Maria izao Maria reny Jesosy dia tena tsisy alaharo alaharo fa tonga dia hoe izao tiany ankizy vavy ny tompo ao koa tanteraka amiko araka ny teninao mba azonao tsaraitsaina ve zany averiko foana zany rehefa mampianatra miandry azy ane dia torabato fa tsy hoe akory hoe ho bataina ololoavy natao mpanjaka fa hoe ianao zany lalàna tamin'izany vehivavy tsy manambady nefa bevoka dia torahambato izay ny lalàna mahazo azy ary tsy maintsy atao izay dia ozy izy Maria hoe tsy olana izany tsy maninona izany fa raha izay ny tendreny ataoko dia ataoko ilay izy dia ozy izy hoe ity ny ankizy vavy ny to dia izao nahita Maria maty ve nareo tsy nisaraka jereo tsara ny tenany Baiboly Josefa ozy izy ilay maninona saika ametraka azy mangingina zay raha tena marina izany saika hiary ilay ry hoe tena lako tiako izy koa ny anaiky an'izany tsy marinina dia ny ady varotra tany aminy hoe tena miangavy ianao an-tanandroa aza mandeha ianao fa Andriamanitra miady izy Andriamanitra tsy mandeha izany ka tsisy atahorana izany hoe hoaiza ny vadinao hoaiza ny anjaranao eo foana io tsy mandositra izany ireo fa ny tokony ataonao izao dia izao hoe Jesosy ataovy tena miaina araka ny sitraponao mba hisy karakaranao anahy mba hisy tadio tsara fa tsika ny indraindray tsy mahafantatra izay alehantsika izay ataontsika izy zao ny hafantatra rehefa avy hoe inona ny zavatra hitranga tsy mahafantatra nanana programa mpanompon'Andriamanitra hoe andeha hitory teny any anao asan'Andriamanitra any Diego androany amin'izao oro izao dia taitra angamantsika hoe to iny izy iny ny antony annule ilay vol satria misy cyclone dia amin'ny lahady foa misy dia hoay sary izany izy ny eritreritra andeha fa ozy izy Andriamanitra hoe mijanona makany an-trampokon'olona aloha efa nalomby efa tsy hoe akory hoe voasainako saika eritreritra izay dia teny aminao hoe misy fotoana ange tsisy nininina azonao atao akory na teanao nininina ary ianao rehefa Andriamanitra miasa ka ny fahendrena dia izao apetrao amin'i Jesosy fahatanoranao apetrao amin'i Jesosy ndao hiaina amin'ny sitrapon'Andriamanitra be tabe ny olona manam-pahaizana inona rehefa mandeha mindana mba mamangy marary any amin'ny 18 any dia hitanao tsara hoe izy io fa ingénieur BTP an'izany any fa tsy fantatra hoe inona natonga azy any misy fotoana tsy fantatritsika izay avoaka ny rapitso izay mahatonga antsika mifikitra amin'Andriamanitra firifiry tamin'ny olona manana an'izao rehetra izao amin'izao fotoana hitantsika izao mandeha tongotra fotsiny any ivelany eny ka izao tsika tsy hifantoka amin'ny zavatra nanantsika tsika tsy jery hoe za manana ty dia izao ny atao za mihitsy nataony Jona ga izy manan'olona ankoatranahy za tsy andeha izy Andriamanitra tanao tsara ary izy rehefa izay ka teny amintsika hoe andaontsika tena hianatra aza zatra mandeha amin'izay tiantsika izany fa andaontsika mba hanaika izay tian'Andriamanitra misy matetika zavatra betsaka isetran'Andriamanitra toetranao misy fotoana Andriamanitra tena mizaha toetranao hoe amin'ity zavatra ity ohatra ny ahoana ny toe-ponao amin'izao zavatra mitranga izao ohatra ny ahoana ianao dia eo Jona amin'izay fa mivoaka ozy izy Jona hoe izao nataoko fa rehefa ny olona anankiray nitratra an'Andriamanitra eo amin'izay tiana hitana azy dia jereo fa tsy voafetra izay olona izay jereo nge Maria izy tady amonony zanany tonga dia mamangy ny anjely dana miala ozy izy ry zareo fa isy amonony zaza tonga dia lasa foana mandeha mariazy tsisy zavatra ratsy mihitsy nandroan'io Maria io satria nanaiky an'Andriamanitra nanaiky izay tian'Andriamanitra hitondra anazy mafy ilay izy fa tena nanaiky dia izao
nataizana le amin'ny Maria dia tsy nanana olana izy. Tsy nanana olana mihitsy izy hoe olana ininona zavatra rehetrarehetra. Fa rehefa nandeha Maria dia namangy an'zareo foana ny tonga foana ny anjely namangy an'zareo. Zao ny ataonareo, zao ny ataonareo. Tsy diso direktiva mihitsiny. Ka zao asa zatra loatra tsika. Andeha amin'ilay tiatsika iny foana. Fa Andriamanitra efa te hanoritra lalana hafa mihitsiny. Avy aloha ianao mba hoentiko amin'izay. Aza miditra amin'ny raran'Andriamanitra hoe zao kosany e. Fitiavana angeny ny jona tsy ianao ozy izy miteny an'ireo rehefa andreo raha tsy tianao akory zaraka tsy mahavita makany. Ireo zao rehefa avy hotoriana te dia hivadika aminao indray. Tsy anjarantsika izany. Misy fotoana ianao hoentin'Andriamanitra hoe hoeto am-bavaka any. Le olona io nefa miteny ratsy ianao. Dia eo amin'izay ianao za kosa aloha tsy hivavaka ao an'iny e. Nangarian'iny ihany ka tsy tadidiko. Dia nefa Andriamanitra miandry ianao. Any Niniva. Ianao nefa teo any Tarsisy foana nefa Tarsisy ohatry mirehatra be nefa tsy mahomby. Teny aminao fa tsy mifamirapiratana ivelany ane tena tsara. Fa mifanekenao ny sitrapon'Andriamanitra. Andao antsika hijery ny tantaran'ny Lota sy Abrahama. Nasena ny fidio Lota. Tsy maintsy misarakitsika senao. Tsy haiko nareo raha manao an'izany fa rehefa mamaky baiboly hoe naninona ary Lota tsy niteny hoe aleo ianao no miteny ka. Ianao zoky. Fa mahay mifamirapirata an'izao tontolo izao. Retsy efa tonga jiro. Efa misy jirama. Tia tena. Ianao ve dia tsy mametratra hoe zokinao nitondra anao kozay anao moa izany. Fa hoe zokiny nitondra anao niala tany amin'ny tanàna tany. Dia tsisy fitiavana koa hoe zoky ianao tena zao. Sao dia aiza ny tianao mba handanako. Fa tonga dia tia tena be. Efa mirehatra ny jiro atsy. Mandeha tsara efa tratra ny jirama. Ny rano efa misy tsy tapaka tsony ohatry ny endrareo Tananarivo ao. Amen. Za tonga dia any direct an'izay. Tsy maka direktiva akory. Tsy mba nanao trandro Mosesy. Ahoana andeha ve? Ataony ahoana ny andeha tsisy anao fa raha tsy andeha anao izay tsy andeha. Dia eto izany tsika miaraka eto. Fa endreny izany. Amen. Maika amin'ny famirapirata an'izao tontolo izao dia manao tsintsinina ny hafa. Tsy fahendreny izany. Amen. Jerenareo nge vadiny Lota marana koa azy. Zatra loatra. Zatra mandeha amin'izay tiany. Satria izy moa izany Lota raha nila ravinahitra tany amin'ny tanàna izay nisy azy tany. Dia izao ozy izy tena aza merikerika mihitsy petraka ny direktiva. Izay ny teneniko anao aza mba tezitra rehefa misy an'izany direktiva izany. Mety tsy takatry ny sainao ilay izy fa atao fotsiny aloha fa tsy mahafaty io. Jereo tsara. Aza merika mihitsy ozy izy mivadiny. Efa tsy zatra tsy pihainy vady loatra. Dia sao famira folamenako mierika ihany ka niza izay nanao izay tiany mbola tsisy tafavoaka mandrakandroany. Te hiteny aminao mbola tsisy. Rehefa mananatra anao ny ray aman-dreninao mety ianao mahay fa izy ny nampianatra anao nefa. Dia izao maneke fotsiny. Amen. Fa tia vehivavy tia lasa mivadika vongatsira. Satria zatra tsy pihainy loatra fa zatra miteny foana. Dia tena hoe enjana be ny zavatra. Andriamanitra reto tena hitako hoe Andriamanitra raga tsara. Na dia toy inona ary izany hoe vadiny Lota izany hoe tena hoe mpanota ry zareo. Kanefa noho ny amin'ny mahavadiny Lota anazy adininy dia nentin'Andriamanitra ihany izy hovonjena. Ka na Andriamanitra ny te hamonjy anazy, izy nefa tsy nety. Hitanao ilay izy any aminao ihany ho voavonjy ve ianao satria fa raha any amin'Andriamanitra dia efa malalaka amin'ny plasinao any ambony any. Amen. Tsy Andriamanitra hoe hoeto ny zanakao, hoeto ny vadinao, aingakaingany forsena mihitsy mivoaka tao. Fa izao noho ny habeany tsy fankatoavany noho ny habeany fanaovana izay tiana loatra miteny foana. Tsy mba mahay miaino mihitsiny dia tsy afaka miaino.
dia inona na mivonjena azy dia potika ihany ny faranany. Matory soratany ireny tantara ireny a. Mba tian'Andriamanitra tsika tena iaina amin'ny sitrapon'Andriamanitra. Asio lanjany fanomponao. Asio lanjany tsy adala kely Baiboly nanoratra hoe eto ozy izy ny varavarana makany amin'ny fiainana fa malalaka makany amin'ny fahaverezana. Satria maninona any amin'ny manao izay tiany fa aty amin'ilay eto ety manomboka eo amin'izay tsy izay tianao intsony fa izay tian'Andriamanitra. Atombony izany ao tokantranonao aloha. Ahoana moa ny anaovanao izay tian'Andriamanitra nefa vadinao trano raha tsy rarahinao? Ahoana ny tenenanao fa tianao Andriamanitra nefa vadinao raha tsy tianao? Tsy marina izany mpandainga. Mila ianao marina tsara eo anatrehan'Andriamanitra. Milaza ianao fa tian'Andriamanitra nefa mpiara-manompo aminao raha tsy arabainao akory. Ohatra, tsy tianao akory. Raha tianao Jesosy dia ataovy amin'ny olo akaikinao. Amen. Raha te hanaika an'Andriamanitra dia ekeo aloha izay eo akaikinao eo. Fa tsy hoe mialo rehefa Jesosy dia hafa mihitsy zaiko Jesosiko. Izy voaviana ny felana ny jovavolombelona teto. Misy fotoana reny ngendra indray fanairan'Andriamanitra. Teny mpanompon'Andriamanitra hoe ataovy ilay izy. Fa izy mivadiny hoe tsy atao. Ho ataon'Andriamanitra ihany fa ho hitantsika fa hiverina ny jovavolombelona tena izy amin'ny manaraka. Izay nitenen'Andriamanitra tsy maintsy ataony fa izao te hiteny Andriamanitra hoe nareo vehivavy manaiky vadinareo. Dia jereo fa miverina atao amin'ilay tenen'ilay rangahy ihany. Io mety hoe tsy mivavaka io, mety hoe mivavaka io, mety hoe tsy fantatra io, mety hoe inona io. Fa izao andao fotsiny andeha ho an'ny Niniva. Amen. Any Andriamanitra ny te hahitanao fa tsy hijanona eo Tarsisy foana. Ilay Tarsisy io manko ao daholo ry izay tianao, ry izay tiako ihany io, ao daholo ireny mipetraka. Dia aza mijanonao foana fa andao mba ho an'ny Niniva amin'izay any amin'izay tian'Andriamanitra. Amen. Betsaka ange. Jereo tsara ange Jesosy. Jesosy ange tena raha ny zavatra niainan'i Jesosy eto ambonin'ny tany. Jesosy tsy nanao ratsy. Jesosy tsy nandainga, tsy nangalatra, tsy nanao inona. Nefa jereo nisy fotoana izy nendrikendrehana hoe jangajanga. Rehefa namafany tongony i Maria, te ozy izy ilay any an-tsain'ilay anina. Maninona anao velany mikitika azy io? Mety efa niaraka taminy io. Impiry izy nitsendrikendrehana ohatran'izany. Asoa ihany izy fa tsy ohatratsika. Fantany Jesosy nefa ilay izy aveo Jesosy tena izany ndray tsy han'olo tena ho any reto fa reto ary tsy tia anahy akory. Jesosy mission nampanaovin'Andriamanitra anahy, ninona nataony reto dia tsy maintsy ataoko. Satria izay ny Ninivako izay. Andriamanitra ny teny fa nameny zanany latokana izy hamonjy. Nanolotra ny ainy dia ho ataoko izay ozy izy Jesosy. Na madika Jodasy, na hiteny ratsy Tomasy, na tsy ino iza dia izao missionko ny nivena ny ran'Andriamanitra anahy tsy maintsy ataoko. Ka fotoana izao mba atao vitan'i Jesosy amin'izay ianao. Aza kinona fanoloran-tena ny hafa reto ny fanoloran-tenantsika. Indraindray rehefa tezitra amin'ny mpiara-manompo ianao dia za tsy hivavaka ao intsony. Inona nataon'Andriamanitra taminao? Indraindray na io seza io ary. Dia voazy izy ianao hoe leo an'io seza io fa za tsy mahavita intsony. Seza menamena etsy ny tiako tenenina. Tsisy hidirany. Aza ampidirina amin'izaniza ny fanoloran-tenanao. Fa rehefa hoe Jesosy ny tianao dia Jesosy izay tianao. Amen. Andeontsika hianatra mba hanisy toboka seza amin'ny fiarahantsika amin'Andriamanitra izany. Aza avela ho mpikambana fotsiny fa ataovy tena mpanjay andrara. Amen. Minao fa nandray zavatra ianao. Minao fa anamboatra ny fifandraisantsika amin'Andriamanitra tsika. Andeontsika mono an'ilay tenantsika mba tsy sanatrika andeha ho atsipy any anaty rano vao tonga saina fa tena hoe hitodika hijery an'i Jesosy amin'ny fotoana rehetra. Amen. Dia hitsangantsika sady andraisantsika ny mpanompon'Andriamanitra dia tehaka ho an'ny tenin'Andriamanitra tsika. Alleluia. Mba fantatrao moa fa tsy tokony hoe to androany fa efa tokony andego. Fa matoa ataon'Andriamanitra eto androany misy teny tian'Andriamanitra ho lazaina aminao. Saotra an'Andriamanitra satria fantatro hoe
ao anatin'ny programa tsara ny fiangonan'i Jesosy Kristy amin'izao andro farany izao. Ndao tsika tena hiteny amin'Andriamanitra, amboary ny foko Andriamanitra, tena fo manaiky anao, fo tena maka-to anao, fo manao izay akasitrahanao. Raha misy ny anankiray tena faniriako ambony indrindra eo amin'ny fiainana, dia ny ho tonga ho isan'ny olona manaiky anao tsy misy fepetra. Ataovy sensible amin'ny feoanao, ny sofiko, ny masom-panahiko, alala fa tsy zatso ny velona, fa ianao ny velona atao anatiko. Fotoana izao andro farany izao Andriamanitra, tena andiniako ny tenako lalina ara-piombonana aminao. Dia aoka tsisy na inona inona sakana tonga anao tsy ho afa-po rehefa mahita Andriamanitra fa mba ho isan'ny olona kasitrahanao aho. Ho anao rery mifankasitrahana mandrakizay amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Mahazo toerana vetivety. Résumé kely fotsiny tamin'izay zavatra nyzarainy mama teo ny amin'ny teny voaraiko no zaraiko amintsika androany harivo. Tena angamba raha misy 5 na 9 minitra fotsiny. Mahafinaritra tao anatin'ilay teny teo tena nisan'io nanaitra ny foko dia zao hoe ianao tsy mila miasa saina hoe mafy be ve ny adiko, sa mafy be ny olako, sa tena manohatra daholo zao tontolo zao, sa tena inona mihitsy ny zavatra mitranga, fa zay zavatra miseho rehetra ohatra ny tsy zakako daholo. Kay ny antony mahatonga an'ilay hoe tsy zakanao daholo ny zavatra rehetra dia problème na communion na problème ara-piombonana misy eo aminao sy Andriamanitra. Zavatra anankiray ny takiany Jesosy amintsika dia isika manao ny sitrapony. Rehefa manao ny sitrapony ianao dia izy miasa saina mamany olanao. Ndao ny atsika hijery ny toe-pony Zona hoe inona ny tsara atao amin'ny Zona indray. Belobe Zona, mitsoaka ny Tarsisy izy tsy mahafinaritra zany. Mitsoaka ny Tarsisy izy tsy mahafinaritra satria Andriamanitra te hita azy any Ninive. Fa zao tsy mampaninina izay hitondran'Andriamanitra sy izay hampanaovin'Andriamanitra. Tsy mampaninina zany. Na mety tsy ekeny sainao azy rehefa Andriamanitra miteny hoe any Ninive. Ianao mety mahita Ninive hoe vahoaka ny Filistina miady amin'ny Jiosy tamin'izany, fa valon'ny Jiosy. Dia kamo be mihitsy Jona hoe za ve andeha ho any amin'ny tanin'ny Filistina, inona no alehako any? Maloto fo amin'ny Filistina izy. Reo na hitoriana raha tsy hainao n'Andriamanitra zany. Fa maninona ianao no mitsara hoe tsy hainao n'Andriamanitra? Fa Andriamanitra matoa maniraka anao any Filistina dia fantatr'Andriamanitra fa any amin'izay toerana ny rahany any ny fombany sy ny fiantohany ianao na tsy takatry ny sainao azy. Avereny zao hoe toe-pola izy. Avereny fanondroany toe-pola izy. Dia jerinareo ane tany amin'izay toerana tsy tiany Jona andehanana nandrahan'Andriamanitra azy fa nivokatra raha ny tokony ho izy ny finoana dia fatokinany zavatra tenaina fa nehoana zavatra tsy hita. Tokony hoe mbola tsy hitany Jona izy dia tokony nino izy fa iovy Ninive. Tonga tany Jona tsisy finoana hoe zany Jona ny fiovam-pony Ninive anakely izy. Tsisy finoana izy niovy io. Matoa izy nitsoaka tany Tarsisy. Fa zao ny fanekeny fotsiny no ilain'Andriamanitra. Fa Andriamanitra miantoka an'izay vokatra ho ataon'Andriamanitra ao ambadiky izay andrahan'Andriamanitra azy ka ekeny ho tanterahana. Ao ambadiky ny fanekenao ny sitrapon'Andriamanitra, vao manaiky ianao hanao ny sitrapon'Andriamanitra, dia Andriamanitra ny tonga aloha any amin'ny fiafaran'izay zavatra atao amin'ny fiantohana ny vokatra tsara rehetra na tsy takatry ny sainao azy. Amen. Na mifanohatra amin'ny fomba fijerinao azy dia avadika Andriamanitra vavolombelona zany rehefa manaiky amin'ny fomba tsotra fotsiny ny ao anatinao anatanteraka an'izany. Ny toy ny anankiray dia tsotra, namaly azy ny rivotra, ny safotofoto ny tafiotra, saika niongana ny sambokely, ny olona tao andakana tao an-tsambokely ny laza inona mahatonga an'izao, lasa mivezivezy ny sainy maro noho ny tsy fijoroan'ny olona anankiray omban'Andriamanitra. Zay ny maharatsy ny tsy fijoroan'ny mpitarika. Mandany ianao karabe dia ataovy matory daholo ny pasager rehetrarehetra, fa sofera rery ny taitra,
fa raha mbola taitra ny chauffeur tonga any destination io fa raha matoro ny chauffeur fa taitra daholo ny mpandeha maty satria ny ampelatana mpitarika misy zavatra mihoatra nankin'Andriamanitra mihoatra lavitra noho izay rehetra mety hoe miara-dia aminy ka tsika rehetra manana ny toeram-pitariana misy atsika tsirairay avy ao amin'ny tokantrano misy ianao io ianao no lohanao zazy ireo ianao no modely apetrak'Andriamanitra ao dia ataovy azo antoka fa ianao aloha no modely tsara indrindra amin'ny famelan-keloka amin'ny fizara-pitiavana amin'ny fanehoana hoe tsara Andriamanitra mba isy hitarafandra ianao fa raha vao ianao no mitory an'Andriamanitra hoe 7 étoiles be ny zavatra torianao kanefa ianao ny fomba hiainanao ohatrano mifanohatra amin'izay dia tadidio fa zay no antony no mahatonga ny ankonanao tsy miaino anao sy tsy manaraka anao satria mankina fandeferanao tsisy fanetretena firy lasa kitonina amin'ny zavatra kely tsisy dikany dia mora tezitra satria tsy ampy firaisana amin'Andriamanitra averintsika foana eto fa tsy zao tontolo zao mihitsy ny tanjontsika manana ferana tsara lavitra ianao miandry ianao akory ty tany ity dia aza vela tena miangavy ianareo diso zavatra be dia be nareo raha tsy tonga rapitso misy mesazy tena spesial omeny Jesosy lesona mbola tsy heninao naizanaiza fa tenin' Jesosy mivantana mahakasika momba ny fitahian'Andriamanitra sy ny fanekeny raha oharina ny fiombonana tena zava-dalina be matsiro be le izy tsy hozaraiko eto Androanariva le izy fa ny zavatra tiako hozaraina eto Androanariva dia zao aza manao fona Jonasy manohatra ny programan'Andriamanitra manjary manakorotana ny fiainan'ny hafa ny zavatra andrasan'Andriamanitra aminao ianao miverina eo amin'ny sitrapony sy manao zay tiany fa Andriamanitra tsy namenanao hiasa saina amin'izay karazam-panoherina rehetra misy manodidina anao ka tonga anao metra-panontaniana hoe mafy loatra ny manjoanao tsisy fanoherana mafy be zany fa fo mafy tsy mankatohan'Andriamanitra be dia be noho izany rehefa miverina ianao eo position'ny olona manaiky an'Andriamanitra dia jereo manomana trondro be Andriamanitra hitelona azy rehefa nately ny trondro izy dia jereo zay amin'izay tsy toerana ny sakana mahatonga ny fideran'ny Jona tsy hisandratra ao akibon'ny trondro izy miteny hoe mideranao amin'ny tempolinao nisaringotra teo amin'ny lohako niahatra kanefa ianao namoaka izy zany no mahita ianao zany rehefa tsara communion amin'Andriamanitra sy mahalala an'Andriamanitra dia lasa tsy vesatra ho anao le sakana ao akibon'ny trondro zany efa veloma tsara levenana fa zao na dia any am-pasana ao akibon'ny trondro azy Jona mbola mahavita miteny hoe ianao no dia raiko Andriamanitra Jona toko faharoa ary Jehovah nanomana hazan-drano lehibe itelan'ny Jona ary Jona dia atao kibony hazan-drano atelonandro sy atelonandro dia nivavaka tamin'ny Jehovah Andriamanitra atao kibony hazan-drano Jona tao kibony hazan-drano nanao hoe niantso an'i Jehovah tamin'ny fahoriako ka dia namaly ahy izy mba fantatrao ve zany ny atao hoe sakrifisy na fiderana manoloana an'ilay situation sy le zavatsarotra trehana tsy niasa sainy Jona hoe ho faty ato fa nanaiky Jona ametraka ny fahalebiazan'Andriamanitra ho ambony sy mihoatra lavitra noho ny faharikoriko ny loza sy ny zavatra trehany toy ny endrika sy aliko ny fahafatesana eo amin'izay toerana misy azy dia ozy izy namaly ahy izy zany hoe efa hitany Jona meloha fa niainao azy Andriamanitra ary namaly azy Andriamanitra ny olo ny fiombonana amin'Andriamanitra dia mahita ny atsaran'Andriamanitra sy ny herin'Andriamanitra sy ny fahalebiazan'Andriamanitra ho mihoatra lavitra noho izay problema everin'ny olona ety ivelany tazana azy hoe difotra izy za te hiteny aminao fa ohatra n'le tovavy mpanompo kely ny namanany zany le ndeha vavy kely any any ampanandevozana sy babo izy mame voninahitra an'Andriamanitra hoe misy Andriamanitra ny an'Israely mavita mamany problemanao patron nefa izy amin'io babo any tanana firenena hafa fa raha vo Andriamanitra ny tena derainao amin'ny fo tsy hoe vokatry le izy amaly anao no mahatonga anao hiderazy fa ny fahalalàn'le fo ao anatinao mametraka vesatry ny fahalebiazany lasa tsy reny fonao no ny akanto ny fiombonanao aminy teraka avy amin'ny fahalalànao azy alleloia teraka avy amin'ny fifandraisanao aminy dia ianao ny fantohan'Andriamanitra fa tsy le problème dia ndao tsy ketritre jereo amin'izay ny zavatra mitranga tao anatin'ny fiainantsika ozy izy nitarainako dia niaino ny feoko ianao
efa ny fahafatesana zany izy mbola noinon'andriamanitra efa natsipinao tao amin'ny lalina dia tao amin'ny ranomasina ka voasafotry ny rika nanarona ny alondrano sy ny onjanao rehetra dia hoy za voaroaka tsy ao anatrehanao nefa mbola nanatrika ny tempolinao masina ihany ohatrany hoe hitan'izany hoe tsy netiny nataony dia nailika andriamanitra ifa zao za isisika mbola hiatrika ny tempolinao masina ihany zany hoe tsy misy zavatra na fanoerana na avy amin'ny devoly na avy aminao azy vokatry ny fihodinako ka tonga ny vavako tsy hideranao fa hanatrika anao ary ianao no hitako ao anatin'izao ato zao fa tsy misy fahafatesana hitany masoko zany tsy maharety aka ao an'andriamanitra ino ny ozy izy ny ranona nafitra hatramin'ny aiko lalana miafy manodidina zava-maniry any an-dranomasina ny singotra manodidina ny lohako satria kibony trondro mety misy ahatra no an'le biby tafalatsaka tany amin'ny fanamban'ny tendrombohitra nidiny tany na nidy hitako dolo zany rehetrarehetra zany mandrakizay nefa nampiakatra ny aiko avy tao andavaka ianao Jehovah Andriamanitra jereo anie tany sainy fotsiny le izy fa zao ny zavatra fantany vitanao no mamoaka ato raha reraka tato anatiko ny fanahiko dia natsiaro an Jehovah ka tonga tao amin'ny fivavako dia tao amin'ny tempolinao masina zany hoe tonga tao amin'ny tempolin'Andriamanitra indray ny fivavany dia ozy izy izay mivavaka amin'ny sampy jereo nareo hoe izay mivavaka amin'ny sampy dia mahafoy izay mpamindra fo aminy jereo le kitihany le famindrapon'Andriamanitra za tsy mivavaka amin'ny sampy Jesosy ozy izy fa za matoky anao fa izaho dia jereo ny andiny fafolo feo miderana hoetiko mamono zavatra atao fanatitra sakrifisy na fiderana ho anao zay ny voadiko dia ifaiko an Jehovah ny famonjena fo hen'ny Jehovah tsy tapitra akory andiny faraika ambin'ny folo ao amin'ny Jona toko faharoa ary Jehovah nandidy le hazan-drano ka dia nalohany ho eny amin'ny tany mainy Jona raha tokony ho valim-bavaky ny trondro izy tsy nahitanina ela matosa ny Josy telo moka dia lasa moyen de transport le trondro sous-marin ohatran'le bateau de guerre sous-marin reny dia ao anatin'ny Jona ny piloty fa anjeliny mibaiko Andriamanitra maniraka ny anjeliny maniraka azy hoe aloavy ho any amin'ny destination tiako hitondrany io mba fantatrao ve tsisy olona Jona niodina fa Jona tonga saina Jona nanohatra ny planin'Andriamanitra fa Andriamanitra namerina azy ao amin'ny programany halleloja Jona tsy nanaiky an'Andriamanitra raha tokony ho faty eo kibony trondro na ny fiderana rehefa tonga saina sy ny bebaka ifona aminao izy Jehovah raha vao mibebaka mihitsy ianao ka miverinao amin'ny planin'Andriamanitra zay karazany zavatra sy fanoherina rehetra misy eo amin'ny fiainanao dia avadika Andriamanitra ho vavolombelona anomezanao voninahitra azy fa lehibe le mitondra ny fiainanao mihoatra lavitra le mitantana amin'ny fiainanao ary ny zavatra rehetra tsy zavatra tsy vitan'Andriamanitra zany no mibaiko azy natrondro aza bitan'Andriamanitra mibaiko azy ianao zao lasa moyen de transport an Jona tsy maintsy tonga any amin'ny destination satria mahita olona araka ny foko dia olona anao ny sitrapoko rehetra zao fotsiny asa fangaro amin'ny sitrapon'Andriamanitra ny sitraponao fa velao anjaka tsy misy petina ny sitrapon'Andriamanitra na tsy ekeny sainao azy zao tadio tsy Andriamanitra no amboarina mba petipety anao ny zavatra atony fa ianao no amboarina mba hapety an'Andriamanitra ny zavatra ataonao satria rehefa mifanaraka amin'ny sitrapony io dia zao lasa tsy mandany andro ianao inona ny problème ny Jona raha tokony ho direct dia tonga dia nanaiky fotsiny ok ho an'ny Niniva tsisy nininona nefa tonga dia tany Niniva dia vita ny asa fa mandany andro mbola makany Tarsisy nefa mifantatrao mihitsy fa ilay Tarsisy anie tsy any ny destination ilan'Andriamanitra anao misy zavatra indraindray tsy ekeny fonao fa zavatra tokony ekenao mba hatonga aingana anao any amin'izay tanjona teny Andriamanitra hitondrananao fa ny mandreraka tsy hoe Andriamanitra tsy tenao ny sitrapony na mafy loatra ny zavatra manjoanao ka tsy haitohaina intsony fa tena ho rava eo ianao napotika eo fa iza milaza aminao fa zay fiefarahany-tiananao za te hiteny aminao androany miverena fotsiny eo amin'ilay position tsara manjary mandany andro fotsiny ianao dia amin'izay tsy kesenao tsy eny amin'ny lala mahitsina tsirabe atao hoe mandany resaka fa mahitsy tsara ilay zavatra lazaina dia hijoro ianao amin'ilay sitrapon'Andriamanitra raha mbola misy zavatra faran'izay bitika sy kely indrindra hitanao fa mbola miazona anao tsy mampahazo aina an'Andriamanitra tena miangavy androany ariva aza miandry tempety vao verina
mafimafy ene rehefa miodina lava loatra le lalana dia ianao no nandany an'le orany odikodinina fa tsy problema an'Andriamanitra le izy. Dia ny anjaran'Andriamanitra mitady olona araka ny fony izy dia lasa manohatra anao izy mba hifanaraka amin'ny fony ny zavatra ataonao. Dia ny indray le sakana tsy dia volontsony fa Andriamanitra manohatra anao mihitsiny. Ary raha vao Andriamanitra no manohatra anao nandroaka dia voly mandra-parivan'ny andro azy ianao tsy miala mihitsy le olana satria Andriamanitra amin'izay le manohatra fa tsy dia volontsony. Ka misy zavatra anankiroa anatina fanoherana. Voalohany fanoherana mba hampiverenana anao ao amin'ny volonten'Andriamanitra satria Andriamanitra tsy niatsara ny fiainanao anaty fiodinana ny tanjony. Zay mahatonga antsika tsy mametraka ny an'Andriamanitra ho mpamaly vavaka antsika hivalide ny fandraisan-dahatritsika. Fa Andriamanitra mitarika antsika ao amin'ny volonteny mba hahatonga anao manay anana ny fanahany ho tarihana ny amin'ny destination izay tiany hitondrana. Raha vao tsaraka amin'ny foniny ao anatinao, tsy eo amin'ny sitrapony ny position anao, dia tady dio ty fahamarinany ity. Le tenin'Andriamanitra ny miasa ho azy manitsy sy mamboatra anao ary amerina anao eo amin'ilay lalana tiany Jesosy ahitana anao. Manan-javatra sarobidy sy mihoatra tsika lavitra noho ny valim-bavaka noho izay irintsika rehetra amin'Andriamanitra ka hahasoa ny fiainantsika eto amin'ity tany mandalo ity. Inona ny zavatra andrasan'i Jesosy amintsika? Ny anao ny sitrapony. Ny ho tonga olona tena hijoro araka ny teniny. Fiangonan'i Jesosy efa tena akaiky ny fiverenany. Efa tena akaiky ny fiverenan'i Jesosy. Raha Zona ianao aza mandany andro any Tarsisy maneke hiverina ho an'ny Niniva volonté ny sitrapo n'Andriamanitra. Tianao Jesosy. Rehefa olo ny sitrapontsika ny zavatra rehetra dia miara-miasa ahasoa izay tian'Andriamanitra. Danger anankitelo nazo ny Zona. Tempête saika hanongana an'ilay sambo. Natsipy izy ho any anaty rano, tsisy fanantenana intsony, natelo ny trondro goavana be. Trondro avy amin'ny Jehovah daholo izy, fa tsy hoe misy devolina sika be tao anaty trondro. Trondro avy amin'ny Jehovah. Natelo ny azany rano. Niditra tany akibon'ny trondro tany. Tao akibon'ny trondro amin'izay rehefa avy eo. Jereo mivavaka nataony Jona amin'ny Jona toko faharoa iray manontolo. Tao izy ny tonga saina. Zay no mahatsara ny olona manana communion. Mety manao erreur izy fa tsy mijanona any amin'ilay toeram-paharatsiana izay nitondrany devoly azy no tsy fankatoavana. Fa misy feom-bitsika foana mamerina azy ao amin'ny sitrapon'Andriamanitra. Ka na iza na iza toerana tsy tianao hitoerana nefa misy ianao androany. Angamba lavaka mangitsohitsoky ny faharatsiana mitondra ho any amin'ny fahafatesana. Lavaka mangitsohitsoky ny fiainam-paharatsiana ao anaty fatorana amin'ny karazam-pahotana be dia be tsy mifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra. Karaza manomboka tsy mahazaka fahamarinana izany ianao fa diskutenao daholo, edinao hevitra daholo le feon'Andriamanitra mba manitsy anao hijoro amin'ny sitrapony ireny dia edinao hevitra ka mahatonga ninana dia zao niezaka ianao manamarintena nefa ny feon'Andriamanitra efa manomboka manakoako be mihitsy ao anatinao hoe efa akaiky ny fotoam-pamorim-boka te, efa akaiky ny trompety, efa hiverina papaka te. Le izy ene le antsoantso ny filazantsara dia antsoantso manomana anao, manomana mandrakizay ianao. Ny ambony rehetra aza matahotra, aza matahotra ny tsy ho tahian'Andriamanitra izany, aza matahotra ny tsy ahita ny tanan'Andriamanitra izany. Fa matola izy mbola mangeja anao sy mampahory anao, problème na communion tsy maro toerana le izy. Ovay ny sujet de prière anao. Aza ao anatin'ilay fahoriana no anerena kiosoloalika andohalika mba hovahana le olana. Mandana mandiny tena va ao ny olanao sy Andriamanitra. Fa rehefa mety ny fifandraisanao amin'Andriamanitra, teraka ao anatin'ilay fifohazam-panahy marina ijoronao eo amin'ny sitrapony ny valiny amin'ny zavatra rehetra ilanao ny fanampiany. Andriamanitra kory tsy mba tsy marina ka nadino ny asa tsara rehetra. Mitsangana amin'ny toerana misy ianao. Dao tsika nofahofa ny tanantsika any amin'ny lanitra isotran'Andriamanitra amin'ny fotsika manontolo. Tiaka sitraka sy anome voninahitra anao izay Andriamanitra. Ianao Andriamanitra rainay, rain'i Jesosy Kristy Tompo. Ianao ilay miasa eo amin'ny fiainanay, manatanteraka ny fanekenao amin'ny fahatanteran'izany teny fiainana izany,
mba tsisy olonatsaka ataom-ponay ny fahamarinanao, ny fahatsaranao, ny voninahitrao. Tenenao am-ponao androany maraina, androany hariva. Teneno Jesosy. Samy mandiny tena. Inona daholo ireo karazana Jona, ireo karazana sakana rehetra tsy nienonao an'Andriamanitra, fa nienonao anao mihoatra noho ny fienonao an'Andriamanitra. Teneno Jesosy androany. Verina aminao ahy Jesosy. Ary fantatro fa ninina zavatra iainako androany. Za mahalala Jesosy fa nao amin'ny aliko ny fahafatesana azy ny toerana misy androany. Manana mpamonjy be famindrapo ahy, afaka hisitona hiala avy eo amin'ny aizina ho ao amin'ny mazava indray. Mangetahitanao ny fanahiko maniry anao ny nofoko, tahaka ny faniry ny deravavy ny rano anony Jehovah, faniriany fanahiko anao fatratra. Hiasa mahery eo amin'ny fiainako. Jesosy rehetra tsy nambolenao, ny famafisakatoka rehetra amin'ny fanamarina tena, mahatonga ny sitraponao tsy tena mbola iainako mandrakandroany, satria mbola misy ny tiako apetrako ambony sy mihoatra indraindray no ny sitraponao. Fa androany amba ho Davida kely, Davida kely vonina ny anao izay ankasitranao, mametraka ny fiombonany aminao ho ambony lavitra. Tsisy nalala akory izay nitranga tany anaty ala, ary saky tantara valiny zany hoe niady tamin'ny leona sy nandresy bery zany izy, raha tsy tamin'ny fotoana ny sehon'ny Goliata. Mba hanehoana azy eo anatrehan'ny mpanjaka dia tsy maintsy nitsoro vavolombelona izy, nilaza tamin'ny Saoly. Fa ny Andriamanitra ivavahantsika, ny Andriamanitra Israely dia Andriamanitra mahavita, manome hery zazakely 17 taona tsy zatra ady akory, fa mitondra ny fanatrehany sy ny fanotronany nandavy leona sy bera mba hisiatrehana Goliata fa valiny Israely. Androany Jesosy, fotra zany ny tianao anananay. Le mozika ara tsy nisy olombelona nieno azy akory, fa ondro ny tany anaty ala mba nieno azy. Fa rehefa nifidinao izy vokatry ny fony, satria nataonao anao na ny fiankovana amin'ny fiderahany, na tsisy hainao azy dia lasa noentinao le mpirahira rery any anala hoe ny ondro sy ny biby, noentinao teny amin'ny palais mba hoe noho ny mpanjaka idelivre mpanjaka voafatotra ao anaty faharatsiana sy fielonana. Izay voafatotry ny devoly rehetra lasa nafahana tamin'ny lokangany Davida, satria ny fony Davida eo mpitendrena mahatonga ny lokanga miteny ara-panahy. Jesosy mampianara anay, tsy ny feon-dokanga, tsy ny feona mozika, tsy ny feo anay manga, fa ianao ny fiombonantsika. Vereny indray atao-ponay mba hisy fiatraikany ao amin'ny tontolo ara-panahy Andriamanitra ny zavatra rehetra izay ataonay, satria lehibe aminay dia ny fanananay fahatsapana fa ianao, no ianao ary ianao rery, Jesosy Kristy avy any Nazareta. Ianao no miamboninahitra mandrakizay. Ataontsika ity tanana mafy be ho azy, ity tanana mafy be ho azy. Halleluja. Mino androany fantanao Andriamanitra tamin'ity takarivo ity, ary azoko antoka fa le teny fiainana voarainao androany avy amin'i Jesosy dia tondra fampaherezana sy hero anao manokana. Wow! Mahino an'Andriamanitra androany hariva. Asain'Andriamanitra manao esiansana fametrahan-tanana kely, tsy mpanao an'izay fa maheno gida kely hoe misy olona mila fampaherezana androany. Alefantsika ny fanatitra sy ny zavatra rehetra dia vitsy izay dia ataovy azo antoka fotsiny izay marary, mandeha amin'ny sisiny mba milahatra amin'iny. Dia rehefa mandeha mivoaka vita ny tsodrano dia mitsodrano sy mamitra tanana anareo, tsy hoe ny tanako akory ny tanana spesialina mihoatra noho ny tanana rehetra, fa raha mba mahazo feo avy amin'ny tompo hoe mampahery kely ao anatin'izay dia tanterahako sesaky ny misy fotoana. Dia androany zoma hariva ihany ny fotoana sain'Andriamanitra natanterahako an'izay aloha, izay ny direktiva, tsy isan'andro tsika manao an'izany, fa ao anatin'izay direktiva izay anamarina ny teny tokoa Andriamanitra raha izy naniraka anao an'izany. Amen. Ka ny fanasitranana avy amin'ny teny fa tsy avy amin'ny pasteur mametra tanana. Ka rehefa tonga ny direktiva milatsaka ilay tompon'ny teny maniraka dia Andriamanitra manamarina ny teny tamin'ny faneho-pamantarana izay momba ny teny. Amen. Noho izany tsy hoe misositra miasa eto ka mpanompon'Andriamanitra lehibe ny miasa eto. Non,
tsy niosotry pastera miasa eto fa mifanamasin'Andriamanitra ary ny herin'ny tenin'Andriamanitra no manetsika ny hery ny fanan'Andriamanitra sy niosotr'Andriamanitra hiasa ao anatinao a mba hanafaka anao amin'izany rehetrarehetra zany a ndao tsika ity tanana mafy be ho an' Jesosy a ny amin'izany taridalana zany ao anatin'ny fanatritsika anao an'le hira hoe zany atsarana ry tompo mpamory. Alleluia. Tain'i Jesosy toka. Alleluia. Saotra ny tompontsika. Mahafinaritra be le fiainantsika. Alleluia. Fotoanantsika rahampitso eto ny fotoanantsika araka ny resan'ny mpanompon'Andriamanitra tena aza atao diso anjary ianao fa misy hafatra manokana omeny tompo antsika rahampitso manomboka amin'ny fitora eto amin'ito toerana ito antrampokon'olona analakely ty toerana ity dia eto tsika amin'ny fitora dia faranana fandraisana fanasan'ny tompo ny fotoana rahampitso. Alleluia. Amin'ny herinandro misy fotoana mahafinaritra be izy aloha mifaly raha te hatory maraina mba tsy angano hoe tany tena tiako be zany matory maraina zany dia mandainga daholo ve samy milaza marina daholo fa rehefa matory maraintsika dia makany Tarsisy fa ndaontsika ho any Ninive. Alleluia. Any Ninive fotoanantsika amin'ny fitora Ninive akaiky kely manomboka latsinainy talata larobia. Any Tarsisy latsinainy talata larobia lakamisy zoma sabotsy lahady maraina be hatramin'ny enina maraina fa amin'ny fitotsika any Ninive ny toerana sain'ny tompo andehanantsika sekoly isa maraina ho an'izay tsy malala Ninive zany etsy ny super U analakely deuxième étage sekoly maimaim-poana tsisy vidim-pidirana miditra ao tsisy atahorana hoe tara sy tsy tara mandeha aloha sy tsy mandeha aloha tsisy mibedy fa ianao mahafantatra zay tiana ho alaina ao amin'i Jesosy ny latsinainy sekoly mpamana olona talata sekoly ny tokony fanasitranana ny alarobia sekoly mpanambiana toetra. Alleluia. Dia izay ny fotoanantsika latsinainy talata larobia etsy super U analakely batizena hoe Ninive. Dia amin'ny sabotsy zoma moa zany mazava ho azy eto ny fotoanantsika zoma sabotsy heriny eto ihany ny fotoanantsika amin'ny efatrora eto dia amin'ny fitora maraina eto fa ny atoandrotsika dia manatanteraka ny krismasy mahagaga iarahantsika miara misakafo miara mivavaka miaraka mifaly miaraka amin'ny Jesosy. Alleluia. Ndaontsika tehaka mafy be eo an'i Jesosy 21 décembre espace relation dia misy moa zany fandraisana anjara tsy hoe vidim-pidirana lizy dia raha fa fandraisana anjara lizy satria sakafotsika dia falitsika dia misy ihany koa satria efa nirasan'ny mpanompon'Andriamanitra hoe tena atokana manokana ho fananganana ny centre zay tombony kely ho azontsika eo dia mino fa ny tena tombony be dia mifanahanao voavonjy hiaraka tsika ny 21 décembre mety zay eto manomboka tain'i Jesosy Alleluia. Dia amin'ny 29 décembre indray tsika misy fotoana iarahantsika amin'ny verorana efson heavenly Christmas worship Jesosy mpanjaka ny mpanjaka amin'ny telora eny amin'ny petit palais na any palais de sport kely zany amin'ny 29 décembre amin'ny telora dia eny indray ny fotoanantsika dia miaraka indray tsika dia amin'ny 31 décembre koa hita eo. Alleluia. Misy faly ve eto androany injira ty aloha anaran'ny tananao dia ataontsika isotra ny tompo raha eo ny anaran'i Jesosy mankasitraka tompo dia raha mankalaza manome voninahitra anao satria fantatray fa ny zavatra rehetra dia efa nalaminao avy any ambony ihany tsy hainay tsy fantatray ny antony zavatra rehetra fa fantatray kosa fa matonao miteny hoe manatantera fanatitra eo amin'ny fanatrehanao misy dikan'izany taio ny tsirairay avy kasio ny tsirairay avy jereo ny fiainan'ny tsirairay avy Andriamanitra dia ho anao ny voninahitra sy ny dera raisy ho anitra kasitrahanao izay natolotra ny tsirairay mbo voninahitra ny anaranao amin'ny anaran'i Jesosy
amen. Andaontsika tehaka mafy voninahitra Andriamanitra. Alleluia, mbola hitsangana eny amin'ny toerana misy atsikitsika sady nofahofantanantsika eny amin'ny lanitra. Misaotra an'i Jesosy tsika fa mbola omena opportunité indray tsika androany amaly ny antsontsika rehetrarehetra. Amen. Andaontsika tsy hanao ohatran'ny Jona ka andeha amin'ny saintsika fa tena amaly ny antsontsika ariditra ao amin'ny sitrapon'Andriamanitra satria tena tsara ho Jesosy iainantsika isan'andro. Tena hoe isan'andro tsika mbola omeny fampatsiahivana foana tsy hivoana amin'ny sitrapony. Saotra Jesosy. Halleluja. Zany atsarana ry tompo mpamonjy iki alleluia nitsanganizy miankokeo amina parizao rehetr'izao iki alleluia nitsanganizy. Tumpu pamuzina ikaleluya itsanganizi nyakukewamina parizauretizau ikaleluya itsanganizi. Sanyasarana nitumpu pamuzina iki alleluia itsanganizi mekukewamina parizauretizau iki alleluia nitsanganizi. Iki alleluia nitsanganizi. Iki alleluia nitsanganizi. Isan'andro zay Jesosy dia ampifoana hitoetra eo amin'ny sitraponao. Mila anao zay Jesosy raha ny tenanay dia tsorinay aminao fa tsy vitanay zany Jesosy fa mila ny fanampianao zay Jesosy. Zay kosa dia tena hisafidy niditra ao amin'ny sitraponao fa ampio zay Jesosy. Mila anao zay Jesosy. Mila anao zay Jesosy. Dao ataontsika lira hoe ianao mila. Dao ataontsika rehetrarehetra fotsika manontolo zany. Ianao miriny fo. Tena mila anao zay Jesosy. Ianao mila. Tario zay ahitanao Jesosy. Raha tena mila ny Jesosy ianao dia ambarao ampasahiny zany. Ianao no ilanay Jesosy. Ianao mila. Ianao no iriny fonay Jesosy. Ianao miriny fo. Ianao ilaga. Ianao mila. Tario zay hitanao Jesosy. Tario ahitana. Ianao ilainay Jesosy.
ianao nuiri ni fo de ianao nuilai Jesosy Izay mandaly any fahita ny tavanao tsy ahita ny toeponay tsy mety fotsiny any fahitanao zay Jesosy tena hoe te hitanao zay Jesosy te hitanao zay Jesosy te hitanao zay Jesosy Haleluya ahitany tavanao ahitany sitrapona ahitany tananao amboara ahitany tananao ahitany sitraponao ahitany lalanao Jesosy te ahitanao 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 Jesosy tena leobe zay mahita ny toetra tsy metinay Jesosy tena leobe zay Jesosy tena leo zay Jesosy fa tena te ahitanao zay Jesosy te ahitanao zay Jesosy leo amin'ny fiatsaram-belatsia-nay zay Jesosy fa tena te ahitanao zay Jesosy Jesosy sakafo ny fonay androany sakafo ny fonay androany Jesosy mba tena hitanao maro zay Jesosy oka tena ompiainy pakato zay raha ny teny zaraina anay rehetrarehetra teto Jesosy efa tokony anjely kely daholo zay fa nefa zay Jesosy isan'andro te mbola tsy mahavita manova ny toetra ratsinay ovay zay Jesosy ovay zay Jesosy te hitovy aminao isan'andro zay Jesosy raha mety ianao de aofaofany amin'ny lanitra ny tananao de ambaraony izy ovavaka zao Jesosy esory amiko ty fo tsy mety ty mba tena fo hitoeranao ny foko Jesosy mba tena le fo mety aminao ny foko Jesosy en toute honnêteté Jesosy ampatsorana tanteraka Jesosy tahaka ny zazakely mibiridana eo anatrehanao tsy manafina na inona Jesosy fa ovainy fonay Jesosy fa te ahitanao zay Alléluia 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 Alléluia
mafetsika ho any Jesosy. Dia tanana mafetsika raha norakoraka ho any Jesosy. Halleluja, halleluja, halleluja. Halleluja. Rambola ianao Jesosy. Tany amin'ny lanitra ny taninao dia teneny Jesosy. Raha mbola ianao ndraiky ianao ny eo amin'ny fiainako, tsy ho kivy mandrakizay aho Jesosy. Tsy ho kivy naovinanao vinao, ramboly anao, rambola ianao. Miala eto amin'ity toerana ity tsika sakafo ny fonao zao dia mahita avy ao anatinao fa tsinitsiny io zavatra trehanao io manova ohatran'ny Zona efa ny kibony trondro mbola mahita ny fahalebiazan'Andriamanitra amoaka azy ao anatin'ny situation any. Ianao tsy ny kibony trondro fa tia tanety. Mamiangavy ianao a. Oka hiala lavitra tsy ho fiainanao mifanahy sy finoana. Midiva mivakiviny zany. Lavo ny tanondriky fa hatreo ny fiafaranao. Mitraka dia mahita ny fandresenao ao aminy. Halleluja. Nao tsika no fofantanantsika any amin'ny lanitra isotra n'Andriamanitra fotsika manontolo. Aoka izay rehetra vesatra eo amin'ny fiainanao androany amin'ny anaran'i Jesosy. Mitady ampitanondrika anao, mahatonga anao indraindray ohatra ny tehiteny zany tsy zakako tsony. Ty takarivo ty Andriamanitra hibitsika ao anatinao ny fanahiny ary teny aminao izy androany fa tsinitsinina mihoatra noho izay rehetra efa nataony teo alohanao izay zavatra manjoanao
fa miverena ao amin'ny sitrapony tsara dia mitoera ao amin'ny programany fa raha ny amin'io maivana lavitra io raha oharina amin'ny lazarosy matefarana natsangana raha oharina amin'ny Jona navoaka tao akibony trondro raha oharina amin'ny Sadraka sy Mesaka sy Abednego navoaka velona avy ao anaty afo nafananipito tahaka ny Daniela tao andavaky ny liona navoaka tsy nisy naratrana mipika nefa en danger ny fiainany mety mieritreritra ianao mbola mafy noho izany no manjoanao fa teteny aminao mivana amin'Andriamanitra fotsiny ataovy izay afaly azy manova fanekena manomboka androany ho lavoko ny tenako fa atolotro anao fa rehefa tsy zaho tsony velona fa ianao no hita eo amin'ny fiainako dia ianao no hita ny problème fa tsy Andriamanitra ary zavatra azoko antoka ny fandreseko tsy maintsy tanteraka satria antananao ny fiainako avofany amin'ny lanitra ny tanao dia misaora azy amin'ny fonao manontolo makasitra azy efa tanteraka izany Andriamanitra androany sotra fa efa miasa ianao amin'ny fiainany tsiray avy izay tonga eto sotra efa tanteraka sady ny fanasitranana anay ny fanafana anay confirmation fotsiny Jesosy no amin'ny fametrahan-tanana satria fantatro fa zao teny zao teny midélivre ny rehetra ho afaka ao anaty fatorana ho afaka ao anaty fanangejana ho afaka ao anaty izay mety fasairanana ho afaka ao anaty fitolokona ho afaka ao anaty fanaintainana ho afaka ao anaty fahakiviana amin'ny anaran'i Jesosy ninona fatorana rehetra na fatorana zava-mahadomelona sigara toka fijangajangana fiainam-paratsiana fankahalana felonana fahatezena fiatsaram-belatsia fitiavam-bola le ny amin'ny andro farany dia zao ny zavatra mitranga tsy zavatra intsony ka mbola mety isolo toerana an'Andriamanitra mo fiainanao na trano na fiara na tany na arena tsisy tontolo amatitra anao zany amin'ny anaran'i Jesosy tononoko fa zay mifenao no tsy afaka anao fa zay fehezinao no tafavoakanao no zany tsy zavatra ny tany ifenao zany fa manomboka androany apakatra anao midingana ambonimbony kokoa Andriamanitra raha Jona navoaka an'Andriamanitra tao kibony trondro inona miboaka azy eo amin'ny fiainanao tsy vitan'Andriamanitra ny aboaka azy zao fotsiny zay tsara fihavanana amin'ny any mahita amin'ny fahalebiazany ao anaty ady halleluja mahavita miteny ianao na mafy azy ny zavatra mitranga tsy misy tahaka anao amin'izay Andriamanitra ny fandreseko dia tananao manoatra no mpandresy satria ianao efa namoaka tao amin'ny aty lavaka izay niaretako Jehovah Andriamanitra n'Israely ianao no meko voninahitra mandrakizay halleluja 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 horakoraka mafy Andriamanitra sotra Jesosy makasitraka anao zay mandehana amin'izao herinao zao tompo mbanao tompo ampahery anao tompo manangana anao tompo mitahiry anao tompo manome hery anao tompo manotrona anao tompo manositra anao ary amin'ny alala mifana masina raha ny hery zay nanangana an' Jesosy sy ny fanahy zay nanangana an' Jesosy tompo tamaty no mitoetra ao anatinareo zay fanahy zay koa no amelona ny teninareo mety maty amin'ny ty-takarivo ity amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta amen tandrosotra kely ato zay confirmena fotsiny efa metran-tanana eo amin'ny sisiny anankiroa dia mandalo fotsiny ary efa aveo zafady toko juste amin'ny confirme fa Jesosy nefa nanasitrana anareo araka ny teniny dia ataoko fotsiny le izy tonga dia asivoko ato dia manao ohatr'izao dia eny amin'ny sisiny zany manao ohatr'izao manao ohatr'izao dia verina kely aty dia makany amin'izay rehefa aveo ao eto zany manao ohatr'izao dia mivadika makaty rehefa aveo dia miverina ohatr'izao dia makany amin'izay rehefa aveo tonga dia mirapirana ny tavany aminareo tsy ovaka mindra fo aminareo ananatra ny tavany aminareo tsy ovaka aminareo fiadanana amin'ny anaran'i Jesosy amen tonga dia apetrao amin'ilay faritra marary fotsiny na le faritra tsy hoe marary moa zany fa efa le sitrana amen le sitrana teo amen dia hiasa Andriamanitra dia Jesosy anony amin'ny teninao dia ataoko fa ranomarina ianao mpanasitrana sy mpanafaka fa mpanompo natao hoe confirme fotsiny azy zavatra efa vitanao manao rery satria ny azo fijalianao tsy hanampiko tsy hanalako Andriamanitra fomeko voninahitra ianao ny amin'ny asanao mba tsy sonombelona ho hita fa nianaranao reny mandrakizay ary noho ny amin'ny teninao androany dia mino Andriamanitra fa ianao hanamarina ny teny tamin'ny famantarana izay nomba
dia aoko miamboninahitra mandrakizay ny anaranao amin'ny anaran'i Jesosy. Amen.